Manolotrany arabo mivakira retso atsika rehetra fanaraka ny fandarina bet 261 anetsokatrano tenako amin'ity herinandro vavao ity. Totosa tamin'ny sabotsy lasa teo ny fisariana dia fa 770 ny lotobet ho averiko tononoko aminao arovalin'izany fisariana izany dia misy numéro 9 25 27 31 ary ny 33 mazava ho azy anio sika no anatanteraka ny fisariana dia fa 70 ny lotobet ary mitotona merentsika ho amin'ny ity anio ity dia ny 25 898 400 ariary. Azadiny fa naiza misy anao dia azonao atao tsara ny milalao ny lotobet sy ny PMU bet amin'ny alalan'ny Orange Money manindry ny dièse 144 dièse ianao dia manaraka avy hatrany ny toromarika. Efa azonao atao ihany koa ny milalao en ligne ireo lalao rehetra misy atao amin'ny bet 261 toy ny Sportybet, ny Virtual Bet, ny Lotobet ary ny PMU bet. Afaka mitsidika ny trankalany www.bet261.mg ianao raha toka te haka ny andindiny momba izany. Izao asika dia hiditra avy hatrany kosa ho amin'ny tapany voalohany dia ny PMU bet atolotranao aloha fampitinana ny azakazasovan'ny omaly. Qui a fait la différence, Yassikan qui termine bien qui est deuxième, avec le numéro 3 Savoir Hello qui s'empare de la troisième place devant l'As Royaliste. www.bet261.mg. Quand j'ai du temps libre, je me connecte sur ce site. J'aime savoir que j'ai placé les bons numéros dans le bon ordre. Jouer, c'est bien, mais gagner, c'est mieux. Quand on est sûr de l'issue d'un match, on tente sa chance. Surfez sur le meilleur site de jeu. Créez votre compte, rechargez-le avec Mvool, Orange Money ou achetez un ticket de recharge voucher dans un point de vente Bet261. Bet261, gagner, ça fait du bien. Gagner, ça fait du bien. Mbola tsy tonga ihany ny ray aman-drenareo a. Mbola tsy tonga zareo fa taraiky kely. Bon, aleo soloa ny numéro fétiche 13 ny Banco Bleu a. Ok. De ny fétiche amby ny manao cœur. Mazava. Nareo ara. Sambatra izy. Tsy ratsy kosa. Presto Bet, ny fianakaviam-ben'ireo karatra kikisana ny tonga eto amin'ny Bet 261. Presto Bet, miandry anao ireo tapakila mahazo. Sambatra izy. Sambatra izy. Mahazo sambatra ery. Indreo tolotranao kosa nisy papany azakazasovaly izay ho azonao lalovina ho amin'ny rapitso talata ao a Chantilly izy ity no tanterahina prix de Roissy no etivana ho amin'izany course plat 1100 mètres ny alaviran-dalana arahitsika toetoerana amin'ny efatrora latsaka folo ho lalovinao amin'ny réunion 1 course 1 ary 16 partants. Ny base avy mozerentsika dia misy numéro 4 Christophe Soumillon, numéro 14 Tony Picon. Ny belle chance atsika kosa dia numéro 11 Sébastien Maillot, numéro 7 Tulier ary ny 13 Diartoin. Ny outsiders atsika indray dia misy numéro 16 Ion, 9 Théo Bachelot ary numéro 1 Christian Demougeot. Ny délaissé atsika dia numéro 12 Maxime Kion, 8 Alexis Padel ary numéro 10 Aurélien Lemaître. Ny favori atsika ho amin'ny rapitso dia numéro 4 Christophe Soumillon, 14 Tony Picon ary ny 7 Tulier. Ny kotokara atsika indray dia misy numéro 5 Stéphane Pasquier ary ny quinte ty patolotry ny Bet 261 ho anao dia numéro 4 3 6 13 ary ny 5. www.bet261.mg. Quand j'ai du temps libre, je me connecte sur ce site. J'aime savoir que j'ai placé les bons numéros dans le bon ordre. Jouer, c'est bien, mais gagner, c'est mieux. Quand on est sûr de l'issue d'un match, on tente sa chance. Surfez
fait sur le meilleur site de jeu. Créez votre compte, rechargez-le avec Mvoul, Orange Money ou achetez un ticket de recharge voucher dans un point de vente Bet261. Bet261, gagner, ça fait du bien. Gagner, ça fait du bien. Tafiditra ao amin'ny tapany faharoa saratsika izay anolorana anao ny Sportybet atao amin'ny Bet261 izany hoe filiale iray atao anatin'ny Bet261 ny Sportybet ary resahantsika momba ny fanatanjahantena. Atsotra ianao ary sombina match azonao lovina ho amin'ny rapitso talata araka ny lazaiko sombiny andro tontolo-tsia ho anao ireto ho amin'ny foot fa raha toa ianao ka te alalana te afantatra bebe kokoa momba ireo match rehetra ho azonao lovina dia afaka manatona ireny toeram-pilalaovana Bet261 ireny na azonao atao ihany koa mitsidika page Facebook ny Sportybet ny maka ny andindiny izany. Ao voalohany ary misy any Goste PSK ifandona amin'ny Kaikou Rizy Sport etsika dia akany Goste PSK faharoa manaraka azy kosa misy any Chinique Yaroslav ifandona amin'ny FC Ural etsika dia akany FC Chinique. Amin'ny fahatelo farany misy any PFC Sochi ifandona amin'ny FC Rostov etsika indray dia akany FC Rostov. Rehefa nafampitombona ny coten'ireo safidy telo izay nataontsika ireo dia nanome 5,90 izany hoe raha marina tsy misy diso izy telo ireo dia mandray lela vola 59,000 ariary isika. Misy ilay atao hoe gagner plus ao amin'ny Sportybet ny Bet261 raha milalao multiple 5 ianao dia mety hitombo 5% volanao. Raha milalao multiple 6 na 7 na 8 ianao dia mety hitombo 7% vola ho azonao. Raha milalao multiple 9 ianao na 10 dia mety hitombo 10% vola ho azonao. Raha milalao multiple 11 na 12 dia mety hitombo 20% vola ho azonao. Raha milalao multiple 13 na 14 na 15 ianao dia mety hitombo hatramin'ny 25% bezon vola ho azonao. Ireo match rehetra ireo nefa dia tokony manana cote mihoatra na mitovy amin'ny 1,20. Taddio fa arivo ariary dia ahafahanao milalao amin'ny Sportybet nefa mety azonao vola hatramin'ny 10 tapitrisa ariary. Sambatra izy Mahazo sambatra ery. Tafiditra amin'ny tapany fahatelo sady farany atsika izay anolorana anao ny Lotobet. Anointsika no anatanteraka ny fisariana andiany fa 80 ny Lotobet ary totona mialantsika ho amin'ny andro an'ity dia ny 25,898,400 ariary. Tsy anjela kosa atsika fa ireo sovetrany ho amin'ny fisariana izay ambany fanaraha-mason'ny police de jeu sy ireo mpanatrika rehetra ety amin'ny kazinofo Maroli Antaninarenina. Ny valo fisariantsika voalohany ary tsy anlarana fahaenina na numéro 6. Ny valo fisariantsika faharoa manaraka azy kosa anlarana faharoa amby roapolo na numéro 22. Ny valo fisariantsika fahatelo dia anlarana fahadimy amby telopolo na numéro 35. Ny voasarika fahaefatra kosa dia anlarana fahafolo na numéro 10 farany ary sisa no hojerentsika. Ny larana fahaefatra ary na numéro 4 anona marana ny fisariantsika tamin'ity andro an'ity ho avery kotonona aminao ary valo ny fisariana numéro 6, 22, 35,
10 ary ny 4 raha hitanao ary ny isa roa amin'ireo dia azonao ny lelavola 4,000 ariary raha hitanao kosa ny isa telo amin'ireo dia azonao ny lelavola 7,000 ariary raha hitanao ny isa efatra dia azonao ny lelavola 7 ariary ary raha hitanao kosa ny isa dimy mazava ho azy mizara ho anao ny 25,898,400 ariary dia iny koa ary no netiko nanamarana ny fandarantsika tamin'ity androany ity ankasitrahana fiainanao naharitra ny hatramy faran'ny fandarantsika azadiny ny fotoanantsika ho amin'ny rapitsy toy izao indray tena kosa mirary ala mahafinaritra ho antsika rehetra ny atsokatrano any mipetraka ny veloma mandrapitafa ho amin'ny rapitsy indray veloma tompoko